Centre de formation immédiat vous présente le JT et bientôt l'ouverture de l'université. Tendance Reality, la qualité à petit prix. Ireo fanaka manara-penitra sy amin'ny endry miavaka ao amin'ny Tendance Reality miaraka amin'ny JT. Tech Supreme Center, BRFK Box 501, 4e étage. Vous présente Fromage Tima apporte de la joie et de l'énergie pour toute la famille dans le JT. Tima est toujours là. Crée ton style avec Tur Sergio. Ny bijouterie Tur Sergio manolotra anao. Mino izay fa salama tsara avokoa isika rehetra mpanaraka ny Dreamina tonga soa atao anatin'ny logité amin'izao alakamisy 5 ny volana febroary zao. Miaraba anao Riza Tahina dia miaraba antsika mpanaraka ny logité ihany koa. Hatramin'ny valora sasany ny fotoanantsika ho an'ny androany toy ny mazatra ireto avy ny miandry antsika. Niotsaka ny tany vokatry ny orana teny amin'ny fokotany Manjakamiadana ary nisy ny trabona eny an-toerana ankehitriny. Analy ny malagasy any Antsimo no tsy manan-kohanina amin'izao fotoana raha ny vaovao azo avy any an-toerana. Tafakatra 80 ny maty noho ny kere raha ny voalaza ny BNGRC. Andraisana fepetra entitra ireo mpiasam-panjakana mandray karama amin'ireo masovo malagasy any ivelany nefa tsy miasa akory raha ny fanazavan'ny ministra ny raharaham-bahiny androany. Ary eo amin'ny tapan'ny faharoa no atatritsika ny tranga ahitana von'olona feno ampidiana teny Manjakaray. Hita io maraina io ny razana. Ny insolita indray dia mbola hijanona any amin'ny firenena arabo isika androany hijery ny fomba fiaraban'ireo arabo ny mpanjakany vaovao. Ary farany mahakasika ny kolotsaina dia resaka miaraka niarahana tamin'ny teorakotovao no entinao aminao ao anatin'ny diary. Ny tapan'ny voalohany no iarahanay siana ny Rina Ratsimbazafy ao anatin'ny Actu avy hatrany. Ny toetry ny andro no resantsika voalohany satria dia amin'izao fotoana zao ary ranosary io arivo io dia misy ny andro ratsy lehibe anisan'ny mavesatra izay miforona indray ao amin'ny faritra atsimo andrefany Madagasikara ary ina hidina mianatsimo atsinanana izy io mety isy ihany koa ny fivadian'izy io ho rivodoza atoato izany hoe rampitso na ny asabotsy ary dia manaramaso izany akaiky ny mpaminavina ny toetry ny andro hitantsika eo ihany ny mety ho toin'izay raha hivadika rivodoza tokoa na tsy na izany na izany dia miteraka andro ratsy izy io saiky manerana ny nosy ary ao anatin'ny mahazo orana amin'izao fotoana ny any atsimo. Fa tao anatin'izay orana ny kida sy ny tohitoy izay dia nisy hatrany ny trabona araka izay efa nentina tamintsika. Mba hisian'ny rindran-damina eo amin'ny fiarahamonina ireo trabona miaramonina anaty tranolay dia atsangana ny komitiny fandriampahalemana sy ny voamera ny fahadiovana. Anisan'ny mampiatra izany fomba izany ny ireo trabona eny amin'ny gymnase Korondrano. Trabona manodidina ny 30 teo no miaramonina ato anatin'ity tranolay eto amin'ny gymnase Korondrano ity. Na izany aza entitra ny fitsipika ifampitondranizy ireo. Amin'ny valora sy sasany alina ohatra no fotoana tsy maintsy idin'ny vavahady ary manomboka amin'ny 7 alina kosa no manao ny asany ny komity ny fandriampahalemana. Misy taratasy fanekena ny fanaranay amin'ny mpiasan'ny fokotany rehetra ireo olona mandray ny fanampiana avy ety amin'ny BNGRC na avy any amin'ny mpiara-miombonantiko amintsika dia manao taratasy fanekena izy fa tsy hivarotra ny fananana azony na planche na vato na kidoro ary raha sanatria anao an'izay izy dia manala ny tenany tsotraboina hijanona ato anaty tantotsony fa tena fitezana ilay izay oka mba hitsinjo ny ampitotsika fa tsy zatra tolorana fotsiny. Na efa nifindra lasy teto azy ireto olona ireto noho ny tanàna ny Dibotrano dia mbola misedra olana ihany satria tanteraky ny rano ny any anaty tranolay rehefa avy ny orana. Ho fanampiana ireto olona trabona ireto manoloana izao toejavatra izao
nomena hazo fisaka miisa 770 izy ireo mba hisoroana ny fananany tsy holenan'ny rano. Nisy fitarainana moa zany tonga tany amin'ny BNGRC tamin'ny alalan'ny ramatoa lehibe ny distrika hoe azon'ny rano le olona mipetraka anatin'ny tony tanty tony dia rehefa nijerena moa dia zao tokoa zany ny zavatra misy tena lena satria raha vao mandeha ny rano dia lena daholo ny fitaovana fatoriana sy ny sisa. Raha ny antotany Savoray farany vokatry ny rivodoza nandalo teto Madagasikara nahatratra 770 ny olona namony ainy. Mahery ny 700 kosa ny kilasy simba. Mpianatra 8,400 leo no voatery nampiato ny fianarany. Tanimbary manodidina ny 4,400 hektara no dibo-drano ary mahatratra 270 kosa ny lalana tapaka. Fa tsy neny amin'ny faritra iva ihany no traboina na dia betsaka aza ireo avy any amin'ny faritra iva dia misy ihany koa ny avy any amin'ny faritra hafa. Vomafy tokoa noho izany ireo mipetraka eny amin'ny tanàna ambony isan'izany eny amin'ny fokontany Manjakamiadana tsy misy noraisina intsony ny trano sy ny entany ireo traboina noho ny fihotsahan'ny tany. Raha mitaraina amin'ny fidiran'ny rano any an-tokantrano ireo mponina amin'ireo faritra iva dia mizaka ny fihotsahan'ny tany kosa ireo mipetraka amin'ireo tanàna izay heverina ho avo sy ho tsy ho tratran'ny rano eto an-drenivohitra. Isan'ireny ireto fianakaviana 12 isa izay raisina vonjimaika eto amin'ny fokontany Manjakamiadana ireto. Ny trano moa zany dia rodana tanteraka mihitsy ny entanay rehetrarehetra tsy nisy avo tatsona hatramin'ny volana sy ny entanay rehetrarehetra. Vitsy izy ireo raha oharina amin'ireo traboina mitoby amina toerana sasany toy ny eny Ankorondrano Andranomahery na ihany koa ny eny Mahamasina. Ainy tompon'andraikitra nefa ny akaran'ireo isa ireo satria efa maro ihany koa ireo trano amoron-tevana sy ratsy fipetraka. Tsy dia matety pitrangy ety amin'ny fokontany ny voina tahaka izao. Efa tano any amin'ny taona 1996 tano any no nisy traboina farany dia tany amin'ny EPP moa no mipetrahany dia nisy mipetraka tao anaty trano lay. Fa sambany zany tamin'ity no nandray ny Ebro-Pokotany. Ny éboulement zany tena betsaka tetỳ aminay tetỳ. Dia misy moa voatery tsy maintsy ny ravahan'ny pompier dia tsy hitanay zany izay toerana tokony hoe asiana azy ireo satria ny EPP moa izay ariakadin'Andriana dia voalaza fa tsy azo honenan'ny traboina. Milamina amin'ny ankapobeny ny fiarahamonina ireto fianakaviana ravatrano ireto. Ankoatra ny ezaka manokana nataon'ny fokontany amin'ny fiahiana azy ireo dia isan'ny nitsidika ny toerana andraisana ireto traboina ireto sy nanolotra fanampiana tahaka ny nataony teny Ambodiady, Ankorondrano Atsinanana sy Andohany Mandroseza ihany koa ny filohan'ny delegasiona manokana ny tanàna Antananarivo. Izay ny teto Antananarivo ny any atsimo kosa araky ny efa fantatsika ihany koa dia ao anatin'ny kere tanteraka. Commune manodidina ny 10 no iaran'ny kere any amin'ny tapany atsimo Madagasikara iny amin'izao fotoana raha ny fanazavan'ny BNGRC. Ny fampitam-baovao avy amin'ny sefo distrika indray no nafantarana fa analiny ireo olona manana olana aran-tsakafo any amin'iny faritra iny. Rehefa mety hita eny an-tsena intsony ny kojakoja ilaina amin'ny fiainana andavanandro, rehefa melafo ny saran'ny rano amin'ny daba nefa manomboka midina ny vidin'ny biby fiompy eny an-tsena dia midika izay fa mananotanona ny kere. Hoy ny fanazavan'ny sekretera mpanatanteraka ny BNGRC na ny Birao Nasionaly misana ny fitantanana ny loza voajanahary. Miantraika any amin'ny fiainan'ny mponina izay kere izay ary anisan'ny voakasika izany ny mponina ny Ampanihy, Bekily, Amboasary Atsimo, Ambovombe, Tsiombe ary Beloa. Mikasika ny situation atsimo moa io dia araky ny angana tonga aty aminay dia efa misy ny kere. Aloha ngamba zay terme zay no ampiasaintsika fa efa misy ny kere satria io vokatry ny haintany io dia efa voakasika daholo ireo ataontsika hoe population vulnérable. Ny antony efa tsy misy ny sakafo any atsimo ny rano moa ny renirano maina efa tsy misy ny rano dia efa mahatsikelikely miteraka mitondra any amin'ny situation de kere any atsimo zay. Amin'ny mahafirenena traboinan'i Madagasikara, nanapa-kevitra ny filan-kevitry ny gouvernement hanotanterana ny talata 3 febroary lasa teo fa anokana ny andro ny sabotsy 7 febroary 2024
ho andro anaovana tolo-tanana ho an'ireo niaramboina no ny takaitra navelan'ny rivo-doza Sedra. Araka ny haintsika rehetra dia mihoatra ny efatralina sy rahetsy nisan'ny olona traboy no ny rivo-doza Sedra sy ny kere any amin'ny faritra atsimo. Izany indrindra no naraisan'ny filoham-pirenena fanapahan-kevitra hiantso ny mpiray-tanindrazana rehetra hifanometanana amin'ny vohikava mahatratra toy izao. Koa na dia mety ho zarazarainy ny hevitra tsy mitovy azy dia tsy maintsy akamban'ny firenena hiaraha-manompo. Tratry ny fahasairanana eo avantsika nefa tena fomba tsika malagasy ary fomba mampanao sy antom-pisitsika manokana ny fihavanana sy ny firaisan-kina. Eny amin'ny tranomboky pirenena eny Ampefloha manomboka amin'ny 8 ora maraina no anatanterahana izay tolo-tanana izay ho an'ny eto Antananarivo. Any amin'ny masovon'ny BNGRC kosa no anaovana izany ho an'ny any amin'ny faritra. Eo amin'izay vaovao sosialy izay hatrany dia miditra eo amin'ny fampanarahan-dalàna ny tany ny tetikasa Exode Urbain amin'izao fotoana. Hitsahatra aloha izany ny fanorenana trano miandra-piandry izay efa tafipetraka raha teo ny antom-piveloman'ireo mponina eny Sonedanana, asa izay hiteraka ari-karena ho azy ireo. Efa saikina vita faritra ny taniny avokoa ireo olona ravatrano teto an-drenivohitra ka nisafidy ny findramonina eny Sonedanana, toerana 17 kilometatra miala ny renivohitra ao amin'ny distrika Anakazobe. Hita fa miorina tsikelikely ny fiaramonina. Tsy mpiavy avokoa izy ireo no ety fa teo ireo tompo-tanàna izay vao maika aza mankasitraka ny fahatongavan'ireo vahiny. Aty maty deserabe desakabe zany tena maro. Dia mba mahazo ohatran'izay lasa renivohitra zany zay amin'izao e. Mba be mponina be ny any tany mbola malalaka be. Milamina ny fiaramonina efa mipetraka eto ary mivarotra mofo zao ny antom-piveloman'ity raim-pianakaviana ity. Mahafinaritra azy ny nisitaka ny renivohitra. Misy kosa anefa ireo foto-drafitr'asa izay hitany fa tokony ho ampina. Tokony hisy poste avancé zany aloha ny tokony hipetraka aty ny fangatahan'ny olona aty amin'izao fotoana izao. Dia ny velomako amin'izao fotoana izao aloha zao dia manao mofo sy kafe zany eo amin'ny devantrano koa. Ny fiara-miasan'ny fitondram-panjakana indrindra no ilain'ny fikambanana ka miditra amin'ny dingana fampanarahan-dalàna ny tany ao anatin'ny tetikasa Exode Urbain ny hafary malagasy. Hitsahatra aloha izany ny fanorenana trano mandra-piandry izany. Eo amin'ny ara-panjakana no ny toetrandro ratsy zany no miorana avy dia mbola tsy afaka niditra zareo tsy metra fa après 10 jours zany ao anatin'ny 10 andro zany anaovana ny plan général ny tanàna ity. Rehefa vita ny afaka 10 andro dia hiditra amina resaka lotissement sy ny resaka fizarana azy ary miditra amin'ny demande tsirairay avy. Efa tafapetraka ny antom-piveloman'ireo mpifindra-monina eny Sonedanana, andrasana ny fiakaran'ireo poivre rouge amin'ny vahona-ambolena, fantatra fa efa hisy handray avy hatrany izany. Misy ihany koa ny tetikasa agrotourisme toy ny fampahafantaran'ireo vary an-tanety sy karazana voly sy fiompiana maro. Ankoatray dia tsy manao ambanin-javatra ny sosialim-bahoaka hatrany ny fikambanana. Hisy ny fivorim-be izay ho atao miaraka amin'ny komina Antananarivo renivohitra mikasika amin'ny famindrana ireo mponina eny La Réunion kely ho an'ny Sonedanana. Handray anjara amin'ny tolo-tanana sabotsy izao ihany koa izy ireo ary miantso sady ireo mpikambana rehetra mba ho avy maro amin'izany. Eo amin'ny lafin'ny politika indray hatreto aloha dia tsy mbola nanamarina izay ho mety ho fahatongavan'ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana eny Mahamasina amin'ny fahatsiarovana ny andron'ny 7 febroary ny pomba azy. Ho an'ireo filoha roa teo aloha Ratsiraka sy Zafelbera indray dia mbola tsy nilaza izy ireo na ho avy na tsia. Misy anefa ny mihevitra fa mety ho avy eny Mahamasina ny filoha teo aloha Zafelbera. Raha ray avy amin'ny filoha Antetezami Tandra Rajoelina indray dia tsy hanatrika io fahatsiarovana io izy ireo sy ny pomba azy raha ny fanazavany ny pomba azy androany. Ny antony dia nohony tsy mbola fisiany ny famitram-pihavanana eto amin'ny firenena fa nampanazavana avy amin'ny Ankolafy Rajoelina. Misy hoe lasa idirana hoe fampihavana-pirenena na hoe 4F ilay izy ary manana an'izay hoe volonté zay ve ilay filoham-pirenena nanao an'izany zavatra any. Izany ny mapara aloha zany dia atsiaro foana an'izany daty ny 7 febroary izany ary ametraka feom-boninkazo fa kosany tsy ho andeha ho any amin'ny fiatsaram-belatsihy fa olona madio fony tedavina.
eo amin'izay lafin'izay ihany dia fantatra fa misy ny mpiasa matoto eo amin'ireo masoivo malagasy izay monina sy miasa any ivelany miteraka fantiantoka eo amin'ny firenena izany ary tokony andraisana fepetra raha ny fanazavana avy amin'ny ministry ny rarambahiny. Nampitandrina ireo mpiasan'ny ambasady malagasy any ivelany izay tsy monina sy tsy miasa any amin'izay nanendrena azy itsony kanefa mbola mandray karamafeno isam-bolana ny ministry ny rarambahiny eo atoandro teny amin'ny birao fiasany. No marindra matoa ministra fa miteraka fatiantoka ho an'ny firenena izany ka mila andraisana fepetra. Misy mpiasan'ny ambasady malagasy izay mahazo vola foana any ivelany any dia fantatra ankehitriny fa tsy antsony ireny olona ireny. Ahoana izany no anaovantsika an'ireny? Nefa mandray vola izay le lazaiko foana hoe vesatra ho an'ny fitondrana malagasy inge zany. Le olona fa rapatrie mody ety tsy mody mihitsy ny hatramin'izao ka zahay dia manao an'izay bilan zay amin'izao fotoana izao dia ho atolotray tsy ho ela ny filoham-pirenena izany rehetra izany. Efa eo andalam-panangonana ny anarana sy andraikitra ireo olona tsirairay voahiraka nampitan-dranomasina mba hiasa eny anivon'ireny masovontsika ireny ny ministera ny rambahiny amin'izao fotoana ka eo no afantarana sy ahatratrarana ireo mpiasa ampingitrika nefa mbola mandray karama. Nitondrany ministra Atala Beatrice teny anko ny mikasika lera raha fakanan-keriny ny consul ny Korea Atsimo monina sy miasa eto amintsika ary tsy mbola hita hatramin'izao nametraha ny afatra mafonja mihitsy aza ireo pakanan-keriny. Malagasy itsika ary tsy mahatsara ny firenentsika izany. Mangataka nareo ianareo zay mitanan-keriny ny olona io androany. Ny zavatra ataon'ny olona io eto Madagasikara dia manome asa ho an'ny vahoaka malagasy maro. Ho an'ny mpiray tanindrazana amintsika mangataka an-tanandroa nareo avotsory le olona afaho le olona fa tsy mety raha herisetra no ampiasaintsika entsika hanatsarana ny firenentsika tsy mety zany. Itsankilany dia tsy mbola mieritreritra ny anolo na anendry masovo vaovao velively ny ministera ny rambahiny saingy efa andalam-pandiniana nireo fangatana samihafa avy amin'ireo firenena maniry ny ary asa amintsika. Anjara ny filoham-pirenena rahateo no manendry azy ireny. Na isana aza dia vonina anatanteraka ny tanjona dia ny famerenana indray ireo fiaramiasantsika amin'ireo firenena samihafa manerana izao tontolo izao ny ministera ny rarambahiny. Fa nandray ny masoivon'ny Espagne sy Turquia androany ny ministera ny rarambahiny na ny masoivon'ny Espagne na ny masoivon'ny Turquia izay samy nitsidika ny ministra ny rarambahiny dia samy naneo ny fahavononan'ny fireneny avy hanampy antsika. Lohalarana amin'izany ny fanampina amin'ny fampiatranona ireo fivorimbe toa ny fivorimben'ny OIF sy ny fionamben'ny ireo firenena mpikambana eo anivon'ny PNUD. Ankoatra izay dia nanambara fa nolotra vola $100 ho amin'ny Madagasikara iadina amin'ny Valala ary volana hanampy amin'ny vokaratsiny loza voajanahary ny Repoblikan'ny Turquia. Ny sehatry ny indostria sy ny fitaterana indray no hanampiany Espagne ny Madagasikara. Eo amin'ny vaovao ny fotodrafitrasa dia ao anatin'ireo fotodrafitrasa izay ahina hiotsaka ny tetezana antsira any amin'ny faritry Vakinakaratra. Nisy androany fikojakojana fotodrafitrasa izay nataon'ny HVM ao amin'ny distrikta Antsirabe voalohany misokatra ho amin'ny fiara-miasa ho fampandrosoana ny faritra ho an'ireo hery politika rehetra ny faritry Vakinakaratra raha ny fanazavana izay azo ny mpanao gazetintsika tany Antsirabe. Miara-misalahy amin'ny fanamboarana ny tetezana Antsira ao amin'ny fokontany Ambohimanarivo ny antoko HVM eto Antsirabe voalohany sy ny faritra Vakinakaratra. Ahina hiotsaka ity tetezana ity vokatry ny herin'ny rano amin'izao fotoam-pahavaratra izao. Ao anatin'ny lohahevitra mifanometana ao amin'ny fampandrosoana no natanterahana ity antoko politika akaiky ny fitondrana ity izany firotsahana antsehatra izany. Ity tetezana ity zany dia tsy maintsy amboarina ka raha voatapaka moa ny tetezana izay faneraseran'ny vahoaka hitanay fa maika izy. Ny HVM mako dia mitily ny laram-pamena rehetra eo amin'ny toerana izay misy azy dia eto izay no manomboka azy. Rehefa avy eo izay dia hiditra ao amin'ny Antsirabe tanàna, tapo-tanàna. Ny faritra Vakinakaratra ihany koa dia efa nampahafantatra sahady na dia tsy nilaza ny Antsipireny aza fa hanao asa fanamboarana hafa ihany koa atoato. Nambaran'ny faritra ihany koa fa misokatra amin'ny fiara-miasa amin'ireo hery politika rehetra izy ireo. Tokony fametanana ary manao antsoavy mihitsy ho an'izay malala-tanana zany ao anatin'izay hery lazainy izay fa tsy ho lany andro amin'ny fivorina fotsiny eto sy eroa apio ny faritra fa miara-manatanteraka isika.
raha tsy aivina dia efa nampahafantatra ny vahoaka ny faniriny iara-miasa amin'ny faritra Vakinankaratra ihany koa ny lehiben'ny faritra teo aloha sady Mpandrarara zanak'olona Paul andrasana ny toyiny izany. Maro amin'ireo mpanara-baovao nefa no mandika itony fanoloran-tena hiasa itony ho toy ny efa fiomanana sady amin'ny fifidianana ben'ny tanàna ho tanterahina amin'ny 17 Jolay. Nafaka nabahana melony fotoana na tsy dia mahafaly ny vahoaka pahazo tombotsoa hatrany kosa ny asa toy izao. Tena fifide zay rehefa mandeha amin'io satria vao mialatra ty zany dia efa tsy maintsy mandeha mora kely. Rehefa mba namboarina moa izy namboarin'ry zareo dia efa mba mahafinaritra izao mandeha tsy dia matahotra tsony. Mbola fanindrin'ireo mpampiasa ity tetezana antsira ity ihany koa ny ametrahana ary fanina amin'izany fotodrafitrasa izany ho fisorohana ny loza. Ivadika any amin'ny tapany atsinanany nosy indray tsika hijery ireo fitaovam-pitaterana any Toamasina. Satria dia miabetsaka mitombo isan'andro tokoa ireo mpitarika posy, ny tuk-tuk sy ny cycloposy ao Toamasina ao. Noho izany dia somary misy ny fikortanana enivony fifamoivoizana mampatsiahy ireo fepetra sy fahazon-dalana takina amin'izany ny tompon'andraikitra. Anisan'ny sehatra iray miroborobo tokoa amin'izao ny fitateran'olona amin'ny alalan'ny posiposy na ny cycloposy sy ny taxi moto izay fantatry ny maro amin'ny hoe tuk-tuk eto Toamasina. Tsapo miamitombo tokoa mantsy tato ato ireo olona mirotsaka amin'ny fanaovana io asa io izay everina fa mahatonga izany ny tsy fisina na ny tsy fampiny ny tsenan'ny asa amin'izao. Fantatra fa efa mahatratratra any amin'ny 450 sy 940 amin'izao no isan'ireo posy recense na manana tota-taratasy ahafahana miasa ara-dalàna. Zany eo ireo tonga manao ny tota-taratasy ny ato amin'ny commune zany zay fa dia tsy tonga aty mbola ivelan'ireo. Hoe mety mihoatra an'izay zany le izy? Mety mihoatra an'izay misy le mandehandeha eny an-dalana eny. Ireo posy miasa eto an-tampon-tanànan'ny Toamasina ireo izay mivondrona anaty fikambanana miisa 10. Raha hoan'ny tuk-tuk kosa dia efa tafakatra hatrany amin'ny 300 amin'izao ny isan'izy ireo manao izany asa fitateran'olona izany. Hoan'ny tuk-tuk na ireo taxi moto dia misy ny fepetra ahafahan'izy ireo miasa izay nambarany eo amin'ny commune fa mitovy amin'ny fepetra takina amin'ny taxi ville ihany. Izany hoe manana ny lisansena taxi ville izy mandoto radio stationnement izy manao visite technique na transport na passager izy ka ny tuk-tuk dia efa voalaza no fa anatin'ny bokina andraikitra fa misy ny patente, misy ny vignette, misy ny droit de stationnement izay tokony ananandreo fiara eo akoatra ny fananany carte grise sy ny assurance. Ho an'ireo mpitondra posy kosa mialohan'ny asan'izy ireo ankoatran'ny taratasy fanamarinana samihafa dia misy ny fiofanana sy ny fanadinana izay tsy maintsy arahan'izy ireo. Dia ho an'ny cycloposy indray zany voalaza anatin'ny cahier de charge ihany koa fa tokony membre amina fikambanana izy ireny, misy fikambanana 10 eto tanàna zany. Everina fa raha voaraka ara-dalàna ireo fepetra ireo sy samy manao ny andraiky ny tandrify azy ny tsirairay na ny avy ao amin'ny commune na ny fikambanana na ny mpitondra posy na ny mpitandro filaminana dia hiena na ho voasoroka ny loza na ny fahasorenana mitranga eny amin'ireo lalana fivezivezena. Ireo fiarakodia eto Toamasina izay maro ny mitaraina amin'ny tsy fanaran-dalàna ataon'ireo mpitondra posy sasany mangony fotsiny tsy fananan'izy ireny fahalalàna momba ny lalàna mifeny fifamoivoizana na ny code de la route. Inany koa no antsika hiampita any ivelany ao Jordanie. Nanambara ny mpanjaka jordaniana fa ho mafy ny valifaty ho an'ireo fanjakana islamika ny Irak sy Syria noho ny famonoan'izy ireo ny mpanamory fiaramanidina jordaniana iray ny talata lasa teo. Nikasitrahany ankamaroan'ny vahoaka jordaniana ity fanapahan-kevitra ny mpanjaka ity. Taoriana nandorana velona ilay mpanamory fiaramanidina jordaniana Maaz babon'ireo fikambanana fanjakana islamika na Daesh ny talata lasa teo dia nilaza ny mpanjaka jordaniana Abdallah Farouk fa hery vaika ny valifaty ho ataon'ny miaramila jordaniana noho iny famonoana feno abobina ny teratany jordaniana iny izay sokajian'izy ireo mahery fo sy marikiora sahady. Tsy fahavalon'izy ireo irery ny Daesh raha ny fanazavan'ny mpanjaka fa fahavalo ny finoana silamo ihany koa. Nafoeziny ity mpanjaka ity mihitsy ny dia tany Etazonia rehefa naheno io famonoana io izy. Nisy ny fivorinana notarian'ny mpanjaka Abdallah Farouk niaraka tamin'ireo tompon'andraikitra ambony ny miaramila ny antoerana anatanterahana io fikasana io.
tsy ela kory nefa fanatomboky ny jordaniana tamin'ny famonoana jihadista nampikambana amin'ny fanjakana islamika roa ny valifatiny ary isan'izany ilay ukrainianina vavy isany nangatahany Daesh atakalo ity mpanamory fiaramanidina ity. Ora vitsy talohan'ny fivoriana ny arahan'ny tompon'andraikitra miaramila sy mpanjaka io no nanaovana izy ireo izany. Mangasitraka ity fanaovana valifaty ity avokoa ny ankamaroan'ny mponina any an-toerana ary indrindra fa ireo ray aman-dreny mahazy. Tahaka ity rangahy iray ity izao dia nandrangaranga fa tsy ho ela dia isy mivalifaty amin'ny famonoan'ireo fanjakana islamika ireo silamo. Isan'ireo firenena nandray anjara amin'ny fiadiana amin'ny fanjakana islamika i Jordanie. Izy rahateo manakaiky ny Syrie sy Irak misy ny Daesh. Tsy ny Jordaniana irery nefa no mandrangaranga valifaty fa ny Al-Azhar isan'ireo fikambanana islamika goavana any Egypte dia nanentana amin'ny famonoana sy ny famatsihana amin'ny hazo fijaliana ary fanapahana ny tanana sy tongotr'ireo mpampiororo. Iny ihany koa ny antsika miato kely afaka fotoana foy isika andray anirajao ao anatin'ny miteny telefona izay hitondra sary amintsika ihany koa iresaka ny asolitsika iverenantsika ny Arabia Saodita misy ny diary ny fanatanjahantena ao riny tokambarotra.